Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 12 janoary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy 13 janoary 2025 amin'ny ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra andrefana, avaratra atsinanana ary afovoany andrefan'Nosy mandritry ny fandalovan'ny rivodoza Dikeledi. Ho mafy na hisafotofoto ny rivotra ka tombanana hananika ny 70 hatramin'ny 140 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny Tanjombobaomby sy ny Tanjonangotsy. Adinina ny 45 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Anio sabotsy 11 janoary hatramin'ny alahady 12 janoary maraina ny eo anelanelan'i Toamasina sy Antsiranana ary eo anelanelan'i Antsiranana sy Analalava. Hihitatra any amin'ny morontsirak'i Boeny sy Melaky izany ny alahady 12 janoary atoandro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Toamasina ary eo Antsiranana sy Analalava. Fampitandremana miloko mavo kosa ny eo anelanelan'i Analalava sy Maintirano. Hikorontana ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra atsinanana, avaratra andrefana ary afovoany andrefan'ny Nosy mandritra ny fandalovan'ilay rivodoza Dikeledi. Hahery na hahery be ny ranomasina, hisamboaravoara ny manakaiky ny ivon'ilay rivodoza. Tomanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja ary mety hananika ny 6 hatramin'ny 8 metatra ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Sambava. Anio sabotsy 11 janoary hatramin'ny alahady 12 janoary ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Antsiranana. Anio sabotsy 11 janoary hatramin'ny alatsinainy 13 janoary maraina ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Analalava. Ny alahady 12 janoary maraina kosa hatramin'ny talata 14 janoary ny eo anelanelan'i Analalava sy Maintirano. Hihitatra any amin'ny morontsirak'i Menabe izany ny talata 14 janoary. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'ny Tanjombobaomby sy Mahanoro ary eo amin'ny Tanjombobaomby hatrany Maintirano. Fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Maintirano sy Morombe. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana any amin'ny tapany avaratra, ho maina ny any an-kafa, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjo 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, any Onjabe na hahery amin'ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 1 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 3 metatra indraindray. Tanjom-vilanandro hatrany Analalava, anorana matevina, mety arahin-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Any Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona, mety arahin-kotroka indraindray. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 85 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Any Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray ny onan'ny rano aterak'ilay rivodoza Dikeledi.